Miarabatsika rehetrarehetra, iny iva teo iny moa zany ny fiarabana, tsy ndeniko ny titrany izy iny a, tonga de aloaloha fa tsy hitako ny iny izy ity ny andikanan'le hoe kopy satria efa zaka loatra, tonga de kopy daholo ny tany amin'ny génération 2000 tany vao nandeha ny rava anankiray iny a. Anisan'ny tovovavy nafatifaty hatramin'izao a, fa tsy hoe tamin'izany ihany, sy nasarika lehilama crush zay le izy crush tamin'izany a, nitarika imagine i Fanja Simami tonga eto amintsika izy a, ataontsika hoe 20 taona teo aoriana
eto amin'ny afitera zareo nirany nefa dia mbola hoe tony voamaly foana nainona azy a mbola tadidina ny tonony a na ny feoany dia averina ary ny araba fa zay ny teny fampidirana dia miaraba ny fanja simamia tonga soa eto amin'ny afitera faly miarabanareo amin'ny rahalahy dia faly miarabany mpijery ny fandarana afitera rehetra faly miarabany rojo a faly miarabany afatra faly miarabany mpanaraka ny fandarana eny ary miarabanareo ihany koa ny fandarana dia elaela izay marina voalazandrojo hoe 20 taona tsy nionana indrindraindrindra tamin'ireo mpankafia dia efa hiverina tanteraka ve sa hoe mbola andramandramana kely indray aloha hoe mety ve sa tsy ety raha ny tena marina misaotra indrindra anareo aloha nanasanay dia nasainy izay dia tonga ny nasaina voninahitra ho anay koa izany ny matoy izao anay aloha izany a dia isaorana an'andriamanitra lehibe satria ataonay hoe raisinay fahasoavana le mbola fahanay a mihoana ohatra an'izao satria araka ny teninao hoe 20 taona izay tena fa ela raha tena hoe matory kely ianao dia ela kanefany a mahavariana fa androany dia ohatrany hoe omaly dia izay no natonga anay sy mami hoe ndao ki mba natsony tsika dia ndao mba ho atao ilay izy mba ho fifaliana ho anay aloha voalohany indrindra dia ho an'ny mpakafi koa izany hoe ndao mba hiverina kely sa hoana mami zay mihitsy mizara fifaliana izany e miaraka amin'ny faly dia mizara fifaliana ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia hoe mbola ahoana ny fionanareo miravavy nandritry n'izay fotoana tsy nionana izay sa hoe zao vao miverina miara-manao répétition indray dia mikarakara ny rehetrarehetra teo aloha indray ny fionana aloha izay na tsy niakatra sehatra ary izay na tsy nyseho en public ary izay izay koza nefany en contact foana na tamin'ny zavatra lehibe nitranga teo amin'ny fiainany fanjana teo amin'ny fiainako a dia teo foana ny tsirairay marina izay sy mami izany ataoko hoe zoky raha vavy nyfandraisako anazy dia na tsy amin'nyresaka hira arany a dia mifampiresaka foana izay amin'ny rahavavy fa ny fotoanany hira izany dia misy fotoana ny zavatra rehetra e ao anatenin'andriamanitra misy an'izay hoe a zavatra rehetra dia miara-miasa asoze ty azy izany hoe matokytsika izany fa anio aloha izany ny fotoana anio ny fotoana dia izay matafiaraka anay sy mami eto fa mino koa izay sady manantena koa a fa mbola hoisy koa ny fionana manaraka fa tsy hoe eto ihany akory fa aza matahotra nareo e mihitsy izany ka satria misy ny etsika tao atsamanitra zay natao efa elaela vo ainy an'igny nanao hoana ny fihetse-po mety mbola mafy noho ny tamin'ny voanihira ve sa mety mitovitovy any le izy izany eny e 20 taona lasa izany eny e taontsika hoe 20 taona latsaka kely teo tsy no niakaranay sehatra farany dia somary dia zao zany ohatra ny hotovainy araka tamin'ilay fanina mihitsy amiko manokana mahafonja kokoa le izy satria teo izany nytaloloha efa teo la teo mipakafi taloha fa niara-lehibe taminay ireny mpakafi ireny dia tsy niova mihitsy koa zareo fa tena milalao a tena manay ohatrany hoe ohatrany hoe omaly e omaly izany akatsehatra dia andro andray ny akatra dia teo foany zareo sady mandray a ny tena mandray izy ny milalao izy tena hoe mahafonja kokoa la izy tena ohatrany hoe mahakasika be any anaty izany izy hoe andray aive nareo mbola teo foana ihanyna dia tsy teo ary izay sady misaotra azy ireo mankasitraka azy mijery ny spectacle iny efa tena mbola ankafizin'ny olona mihitsy indrindraindrindra mbola hoe niara-lehibe taminareo nanareo koa rany hoe tsy niova mihitsiny e izahay zao zao niara-lehibe tamin'ny hiranareo mihitsiny a dia mijery anareo ny volonao fotsiny ny lavany mame fa nefa ny ireo ihany la olona tam zany ireo ihany tsika zany dia ireo daholy ee tena marina sa tsy resaka foana fa ndao tonga dia sina hira aloha dia avy eo miverina ety any fa raha hoana manokana mantsy izao ny zavatra ambara matsy ny anjareo fa zay moa izany no mila sikirintsika mafy hiverina ve nare sa tsy hiverina rehefa vitatsika no misikotra an'izay zavatra izay a dia milaminitsika fa ny hira aloha natao somary mibambato erana anaty Oh.
Ianao ta tamin'ny ohatra hoe nanasakana tamin'ireny andro ireny a ka tanatana déception kely na resaka fitiavana de tsy haika hoe tena anao ny anjoanao averina impiry le izy tamin'izany andro zany moa efa cédé sa kasety Kasety. Izany namorona an'izay a de inona ny antony mitondrana an'izay hoe andao ny antsika sy mamina antsika sanja atao ino moa zany reny gadon'reny misy ohatrany valsa kely misy ohatrany anina kely ohatran'izay plutôt variété fa mirona kokoa zany amin'izay ohatrany anina zay foana kosa nefa nareo la imagine aloha ny tena foronanay sy mamia aloha zany de miainga amin'ny hira misy sentiment misy sentiment de rehefa mira an'le hira de iainana any anaty le izy de zay ngamba na tonga le izy ny tafantany aminareo ohatrany hoe nareo koa no tratra an'le izy de nandray zay koa raha no mbola mira an'le hira zao a de rehefa tena ao anatiny miaina le hira zay de eto zao zay sy mamia ny iran'le voatery teo de tena hoe ah ndray tony tena hoe nazay koa ara zany de babon'le hira zany de zaytena hoe mbafinazay ny mbola tazominay foana am'la imagine zany resy lahatra tateraky nareo to anatinyhiranareo ie satria ohatra anareo ihany koa ne zay nialasakana tao anatin'ireny fotoanyireny ihany koa zay de mety hoe mba nisy parti an'ireny koa ny ainanay ohatra fa nefa ny nahandro any ary zay mihira anazy a ohatrany hoe iverenana ianina indray atramin'izay fa nareo miravavy ireo moa zany samy mamorikiry e raha ny hirany imagine le tamin'ireny de samy tsisy namorony zay nandray hirinareo fanadidiko kely zay le anaran'ny mpamorona raha tsy diso ako ohatrany efa tompoko lahy izy zao izy io donara samy manana de tsisy irery a fa ny ankamarony io tiary
Itiary misy miala eo. Tiary petsambava tamin'ny kasety kasety voalohany an. Izany koa izany mety aloha manavaka ny tena misy miala eo mavolony efa voatery. Satria angamba le miankina amin'ny le olona mihira an'le izy ihany koa no hitany hoe izao mety kokoa amin'ireto an. Io dia tamin'ny kasety tamin'ny voalohany an presque ti presque tiary an dia iza koa moa nisy raha Michel Rakotna kiray vitsivitsy fa taty amin'ny deuxième album fô nisy an'ny tompoko Ladona Rasamanana dia tao koa nisy an'ny Iary Rapanoelina koa. Dia ireny hira anareo rehetrarehetra ireny hoe mbola tadidy daholo ve ireny? Matetika mantsy ny artista mandainga le hitanareo rehefa eny ambony sehatra dia rehefa manome micro ozy izy artista anankiray efa malaza izay fa lehibe moa izy amin'izao koa dia rehefa manipy an'iny micro iny izy izay dia nidikany iny tsy tadidina intsony mbola tadidy daholo raha tonokiry ireo. Eny e le izy aloha izany an raha zao ana sainao mihira tsoroko marina raha zao ny misy raha miry misy raha efa tsy niraika fa elabe dia mety hoe tsy tadidy kely fa mamerina kely fotsiny an dia tadidy daholo ilay izy satria irana ihany koa izany ireny ilay izy iranareo ihany fa arak'izay ilay hoe nomena tononareo afakozay oui dia sady efa nisy tona nandalo elaela dia misy adiny kely angamba ny sasany fa enola kely fotsiny izy dia miverina ihany. Rehefa hiverina nareo izao dia manana hira vaovao tsika ny hira ny hiranay an mbola maro ny hiranay tsy hitanareo an mbola tsy henonareo an fa efa nivoaka fa tsy navoakanay fa efa mbola misy zany hoe ny hirany Imagine izany raha hoe anao concert ho anao concert dia efa misy any mahery ny 30 any nefa ny henonareo tsy fantatra hoe mety 20 ohatraotr'izay manana album anankiray fa zany hoe tsisy atahorana mihitsy izany raha hoe fa maninona inona ny antony tsy namoana azy angamba ny andrasana an'ilay 20 taona taty aoriana angamba miandry kely sisa dia 20 taona ny sasifety tsobily volafotsy izany raha anona tsinona satria 25 anko fa misy enefa izay eritreritra izay sa ny tena marina izay aloha izany falifaly izay ohatrany hoe faly izay mifankahita faly izay antsoinareo ohatran'izao ny tena marina mbola tsy tena nandinika hoe mipetraka mihitsy izay dia hoe inona moa izany notoy antsika ity fa lefa misokatra azo lasaina hoe fisokafan'ny lalana izany izao hoe dia izay mazoto foana raha misy ny disponibilité izany eo aminay hifandiniana foana mialoha satria rehefa anao zavatra kosina tsy hoe maimaika fa manao zavatra tsara dia afaka mijery fotoana izay sy mami amin'ny fotoana mampety anay azo atao tsara mihitsy izany satria raha mitenitsika fiverenana dia miteny koa tsika hoe tournée eo mantsy la zavatra tokony raisina daholo zay zavatra izay an mety mbola hitovy tamin'ny taloha ve izany hoe andeha hanao tournée izany an ko satria amin'izao efa misy ao an-trano efa mitombo ny olona miandry ao an-trano tsy ohatra ny taloha intsony an dia manahoana mety possibilité an'izany hoe possible koa ve ny tournée raha ohatra ka tsy mahazo desevoirany any sisiny koa ianao an fa manantena foana izay hoe tsy mipromettre koa tsy manome toky fa raha ny tena marina aloha mbola tsy arakay ilay tena hoe tournée be fa raha ohatrany hoe ny akaikikaika arakaraky ny déplacement sy alamina angamba ilay izy ny tena marina mety tsy ohatra ny taloha intsony any izy satria izany izy fotoana taloha mandeha foana tsy mijanona mihitsy fa mandeha foana mety tsy ohatra izay intsony kosa satria araka ny teneninao efa misy nanyana rehefa somary mekely noho ny taloha kosa izay koa dia marina anankiray fa mety afaka alamina afaka tiniana daholo fomba afaka ahafahana anaovana anazy amin'ny fotoana mampety azy taorinana tsamanitra izao an dia fandroany androany an nahitako anareo amin'ny fahitalavitra rehetra nisy fahitalavitra rahavavy izao nisehonareo an dia rahaveo nandalo aty aminay ianareo an dia nisana tsamanitra izany hoe tao anatin'ity taona ity izany ny hitan'ny olona tao anatin'ny telo izany nareo izany hoe mbola mety ahitanareo mihoatra n'izay telo izay ve izahay efa ny antso a efa betsaka raha hoe te raha ohatrany hoe izany izay nanana an'ilay fotoana dia efa tsy nitelo fotsiny fa efa maro ny lavina fotsiny ny antony satria mbola iarahantsika nahita koa teo ny resaka ara-pahasalamandry dia tamin'ireny izao tao anatiny efa nisy dia ny lavina fotsiny dia izay izany tiako tenena hoe
hoe miandalana eo e miandalana eo fa tsy miferana mihitsy hoe intelo ihany fa misy foana fa miankina fahafahanay sy mami izay ara ny antsazy rety efa nahatra fa zavatra teneko anareo tsy amambolana zay alohan'ny alako teto nefa nandesako zay sy heritaona mahery zany ve zay zao fierina ty fierina raha fierina zay fierina rojo tonga eto tanindrazana dia hoe ndao indray andao amin'izay ho atao ilay izy zao zany ny tena fotoana napety azy zay ilay teneniko hoe anio zany ny fotoana mapety fa tonga foana au plus iny izy ity anona ce qui sait attendre zay dia andao zay anaraka iray kely tsika dia iverena antsika kely zany lasany kely ny imagine zany kosa aloha fa ahoana moany tsy mba i verenana kely a dia mbanabatonga ny tamin'ny ity taty androany ty hoe ininava ny zavatra nitranga sy atrotro zany fa andao aloha rana ny hira
manembona vao mandeha ilay hira dia manembona ny lasa izany tokoa ve reto rehefa ohatra hoe rehefa vokivoky taona be any arinany ve dia tena hoe mbola ohatrazay zay mesay moa tonga an'le ny olon-dehibe efa somary lehibe ireny hitanao eo fony izy dia eo satria efa maro loatra ny souvenira ny averina eo anaty lohany eo dia misy ny mahafinaritra moa misy ny tsy mahafinaritra fiainana daholo zany iverenantsika kely fotsiny ny lasa nitarika imazinina mampatsiaiviny antsika kely fotsiny ohatratra ny ahoana izy zany a dia hiditrahira manaraka ndray tsika nitikitenena fotsiny zany zay lasay hoe fohifohy ordre chronologique kely fotsiny fohifohy naninonareo ny tafahoana ohatrany ahoana ny fomba nyoana na taona firiny nanomboka ny fiirana mitarika moa zany mitarika lafa le mami le taona aloha tsy taditiko loatra hoe fiaka18 dia ny tena nionanay a zahay ro vavy tsy nifakafantatra tamin'ny voalohany fa le manajera nafantatra ny fanja sy nafantatra anahy dia izy na telo zay tamin'ny voalohany indrindra iranay voalohany zay mihitsy vonaiko teneniko hoe telo nareo tany ampindoany zay lova zay sy fanja sy lova fa ray iraray any dia izy tsy nafany dia lasa zay sy fanja dia izy ilay manajara nafantatra anay tsiraray avy zany dia izy nanambatra anay dia teo no nanomboka hainareo zany ve namboarina mihitsy ka zany namboarina la taritra namboarina la ary azo lazaina hoe le amin'izao ary zany tsara kokoa raha miteny hoe fanja sy mami a mihiranirany imazinia satria ilay imazinia zany tarika dia azo amboarina io ohatra ny tarika rehetrarehetra ohatra ny hoe ny aiksa feonala dia nisy olona afandray tao anatin'la feonala ary tsy azo afenina aloha fa nisy koa ny génération tao arinanay zany hoe ankizy tateo arina nandimby anay zany satria iara-mahita moa zay sy mami la sahirana amin'ny arakasa sy ny fiainana dia nandimby zareo a dia tsy dia naharitra ihany koa izy mirahavavy fa angambany sahi nisy fahasahiranana koa ngambe dia dizay moa zany tena ny origine zay ny original zayzay ny original fa tsy azo lavina mihitsy ny hoe ao anatin'la tarika misy foana ny mandimby anao satria ianao tsy hoe hoeo foana ko azo everina zany ny hira ite ohatra hoe misy hira foana fa nare tsy nareo tsony ny hira azy azo eferina tsara mihitsy zay fanahizanatsany zany isy le hoe mamia sy fanja mihira ny imazinia satria marina tokoa nyvoalazan'ny fanja teo satria misy nitarika feonala zao a dia efa impiriny ovy izy dia ohatra izay ihany koa zany satria hoe tarika anankiray a zay navondrona izy mirahavavy fa ono a e nandritra ny fiainanareo an'le hoe tamin'izany fotoana zany tena hafa mihitsy zany artiste zany satria ny fijerin'ny olona zany a artiste zany e ireny artiste ireny ohatrany ahoana ny ainana n'izany nalaza zany tamin'izany mbola sady tanora mbola tanoronareo tamin'ztanoranoo izao fa roapolo taona lasa atao hoe ankizy mihitsy ara ve ie somary mbola teo amin'ny eny e mbola tanora e tanora fa tsy ankizy kosa angamba sa fanja angamba ny ankizy fa zah efa tanora izay sy mami a raha jerenareo vatany zay dia mami ny tanora noho izah fa mami no zokoko fa tiako tenena anareo hoe a zay zany efa zatra niaraka foana dia zay koa zany a ataoko hoe tao anatin'la hiry zay ny alasakana fa tsy efa nampianarina an'la fomba fitondrana an'le hoe ahoanany atao rehefa oalama nampianarina mitondra tena tsara hoe ahoanany atao rehefa malazy zany dia ohatrany tsy dia nampaniana antsika mihitsy e sady zay ny tena marina tsy tena hoe nyconsidereny tenana hoe malaza be hoe starana hoe divana inona fa ohatrany hoe fiainana andavanandro zao a dia nijanona ohatra ny fiainanay andavanandro foana ihany akoatran'izao zany zay rehefa tsy amin'ny ara-mozika arakanto dia tena mamiany amin'ny toerana mampampianatra anazy ihany a ifanja aty amin'ny toerana mahafanjanahko aty fa rehefa tafiaraka amin'ny mozika zay a dia ny olona zany nomena fahafapo raha ohatra ny olona miteny ndao iaraka kasary aminareo a ndao ara dia mandeha zay fa zay nefa ny ohatra ny olona rehetrarehetra ihany eny ary iranankiray izay anisan'ny mbola fantatrareo ihany ny tamin'izany andro zany a ary mihino fa mbola tadidinareo a tamin'izao a tsy say no arahantsika ohatrohatra ny ahoana no mety tantara amikely o masina tantara ny hira anankiray kosa ny tantarany tsa tena betibetsaka ny olona ty an'ty ratsa ty satria nyeta matetika ozay tsy sa mamoraka n'la fala nainao ihany ary dia tonga dia mahazo an'la toniny e hoe nisy fitiavana be zany fa nafenina tao anaty tao tsy sanaboraka dia zay ny tatara tadidinareo ve izy no namenareo ny toniny toniny sy ny feony
Tena ohatra. Raha amtiary ty tona ty. Tena jaka ohatra ny hafa mintsy sady tsiary ohatra ny olona ohatra ny hafa mintsy ny album anay voalohany tena betsabetsaka ny olona. Ialana tsindrindra fa mila jerena kely aloha le auteur compositeur tamin'letsy sa. Nareo samy mbola manana an'le kasety? Mbola manana daholo izay sambatry nareo. Dia moa tamin'izany tsy afehiko fa tery ampititite sy novidiko ilay satria original. Pirate ve? Ka sady tsy niasa tamin'izany mbola mpianatra tsy gote tsy dia nahavita loatra hanazanyzanyana dao arahana ny hira manaraka. Tsy tantaraiko soa angamba ny sentiment sy ninona ka. Miara-misentsika rehetrarehetra nefa hoe vita ilay hira dia miara-misentsika. Nahafinaritra be nanao ana ny tamin'izany ny eo foana motsimoana anisan'ny mahasaka ankizy anankiray tsy hita anatin'ny sehatry ny fihirana. Ny ray aman-dreny ny indrindrandrindra ny tena sakana foana dia eo ny vola sy ny retadretra fa ny talita matetika efa ananan'le ankizy matoa izy tamin'ny sehatra. Mbola nino mbola nianatra tsara nareo tamin'izany fotoana izany? Nanahoana ny fandaminana ny tourne sy ny fianarana mitovy tamin'ny ankizy rehetra ve ny fianaranareo hoe miditra amin'ny fito dia miraha amin'ny roa ambin'ny folo dia miditra amin'ny ray sasany dia mianatra cinq jours sur sept? Ny anahy aloha no tadidiko hoe
Mamia, ohatra ny efa afaka baka tamin'ny fotoana nanay. Zay efa niasa. Ianao kosa sao dia nisotro rano de jouvence fa sa tsinona mbola tsy ampitaona dia efa niasa. Eny, azoko mihinao hoe ohatra hoe surdoué zany ianao no tena marina. Satria tsy azo atao no manombanombana taona na vehivavy a fa raha nijery tamin'ireny fotoana ireny tsinona 97 zany a andeha tototsika hoe aza mikotanao sao dia mamerina an'ilay izy a fa nendry e izy zany tsy tao anatin'ilay fianarana ntsony e fa tany amin'ny miasa ndrany ana zany no hoe nanao hoana nendry izany ny fanapahana tany amin'ny miasa nena ndrany efa nena tsy dia azona lamina tsara mihitsy fa nena zany somary nanapatapaka tany am-pianarana aloha e dia somary varimbariana satria zaho a tena tao anatin'ilay tena le nampalaza be nefa za tamin'io a klasy famaranana dia tao anatin'la tourne be mihitsiny dia atsona foana le fa le mihira tsy mora le mihira ny mieritreritra ny olona hoe mihira dia ivomora io fa rehefa ao anatiny io ianao mila fotoana io mila énergie koa io be dia be zany zavatra andrasana fa tsy hoe vita mihira fotsiny dia somary nanakatsakana an'la fianarana le izy tamin'izany za zany efa tiako le mihira tsisy sakana tamin'ny ray aman-dreny fa teo amin'ny fianarana za ihany natsapany tenako hoe oay tena mitady hanina any amin'la resaka hira fa tamin'iny zany nohony hoe nandiny tena hoe ah mila misakira kely hoe mianatra mihitsiny aloha dia avela kely dia efa nisy fotoana raha nyteny tamin'la manager ny sy mamita amin'izany hoe za tena mbola klasy famaranana fa alao aloha amin'ity tsy elingelenina kely fa sinon tena tao anatin'ny fianarana mihitsy tamin'ireny lama ihany nefa izy rehefa ny tena hoe nyaranatanteraka satria zany conseil koa ny anko amin'ny tanora mbola mpianatra mihira mahavelona ilay hira raha mbola eo foana ianao tsy mahavelona la hira aloha etaty arina mahavelona la hiramavelona izy tatiaorina loatra angamba ny veny tamin'izany sy amin'izao fa tatio arina ny za mahita mpihira mamoaka fiara entompo zavatra ohatra zany noho ny hira ataony a no fahalalako azy fa nytiako tenena mantsy rehefa somary pôzy ny kareranao dia pôzy koa zany fidirambola anao dikany dia eo re nanenina kely la ohatra ka tsy nianatra iny la teneninao hoe tonga dia asany iny ataony antondra asa mihitsyny la mozika fa raha navitana zavatra moa volazo naninona fa tamin'ny andronareo nefa nyizany tena hoe mbola tsy tena ndraisinao hoe asa lao tena tsy ndraisinao asa le tsy manao asan'la izy mihitsy zay tamin'izany tsy nandray an'la izy ho asa ary natatiorina koa raha tsy nandray asan'la izy mihitsy fa tena nyraisina foana la izy hoe fialambolyfialamboly zavatra rahafa izay fotsiny koa dia tsy navelany ray aman-dreny nanao hiry zay raha hoe tena hoe ny hirafantoka amin'la atao azy dia tsy navelany namita fianarana ka normala mihitsy zay tena ke la fianarana lasa somary adinidiny kely raha ntsika ny iray manaraka tsy adino aloha fa isantatra ny anaran'ny ilay claveriste zay santatrarahandria manjato soa mbola tena kizy lahy kely mihitsiny izy no ray finoana aminay zany izy dia izy noho ny angaviana hoe ndao santatra mba dia misomakasitraka ny santatra dia misaotra ny fiara-miasa ndao raha naraka iraray ntsika ry reto a Efa fantatro ihany tany amponao tany hita avy ety ivelany ety fanifity tena fity tsy azona fenina io satria no tazonina
Mbola misy ny hira ao an-tsainareo zao a, mbola misy ny eritreretinareo alefeto. Nisy hira anankiray izay tamin'izany tena anisan'ny nirefitra be mihitsy a, sady namoaka klipy a. Na tsy disy koa moa zany tsy ny rehetrarehetra no nisy klipy e, satria zao raha mijery any amin'ny YouTube a, ko sary fotsiny ny sarytsy tena mbola betsaka ny tsy vitanay hiraky tsara. Zany zao dia mba mahasambatra anankiray ohatra hoe mba mariky ny fiverenana hoe mba atao klipy ny hira anankiray dia mba sady miantso vetivety andreo fanindreo fotsiny ny ndao hiaraka anao klipy fa toa dia rakotro tena marina zay miomana daholo fany a. Zay tena mahafinaritra be satria anisany nareo anisany no natazony nareo an'ilay mpakafy a, anisany natazona ny hiranareo nitety an'izany 20 taona zany, atao hoe mipetraka ny hira matoa efa natety an'izany 20 taona zany. Be da be ny hira tao ampivoaninareo a hatramin'izay mandrapatonga taty fa velanjavany fotsiny dia tsy tadidy tsy ny mpihira moa nahitaka anao sa mpanao inona izy teo a, dia anisany zavatra mahafinaritra zany. Zay no mba afaty aminay fanina mipetraka amin'ny toeran'ny fanina zay hoe asio klipy anankiray taty ho ariana dia mba remasterisena kely ohatra ny hira anankiray. Alefa raisina le tahitanareo dia raisina kibena dia manimbony tsika ny dikany zay dia tofo zany dia ezahana dikany iny a ezao efa renay ny tahitanareo a zay dia hodiny anay ny afaka anao aza maharitra ela fa manjary mampisain-dratsy zay tsy mampisain-dratsy le any izao dia tsy hitanydray zao reny e aloha sy tsika hirahira any satria dia manana petra ihany fandaharatsika any fotoana raha teo efa kelikely ihany a asitranay mba miankoa tanteraka an'izany hoe imagine izany sika rehetrarehetra ny atokantrano any. Thank you.
ireo ary raha olona ohatra n'ilay fiatsika taloha ireny ihany tena marina e tsisy fiovana zany zay mafinaritra be amin'iny foany tsy dia nisy ny zavatra niova nisy ny niova zany misy kosa ny atao hoe atsaraina sy ny atsara ho azy sy ny loatra n'izany a fa ny fanontaniana tsy voapetraka fotsiny ngambany dia hoe inona natonga an'izay anaran'izay hoe imagine alao amin'ny amiyntsotrakeliko le valala izy dia mbola tsy zahay koa no safidy azy ny tena marina tena hoe namboarina tanteraka mihitsy zany nareo ny feo anareo foany zany nentinareo ny feo anay a dimaizy anay fa le tarika hatramin'ny voalohany mihitsy zany dia tena hoe produit le izy fa zay nitondra ohatrany hoe fanata ao anatin'la tarika rehefa aveo fa saika hoe en anglais saika natao tamin'le la imagine ny arahana namorona fa anglais no saika natao tan'la izy zany dia natao en français le izy imagine eny kaso moa zany amaky an'izay tsy maintsy français foana aloha ny voalohany amakiny azy dia mety raha maky fotsiny mety tsy ho tafita la anarana fa bon na iny fidy tsara mihitsy a tao anatin'ireny koa maromaro nitalika zay niaraka ny voaka no nanao somary anarana vahiny zay misy génération la anarana taloha no anaran'la olona mpihira mihitsy ohatra hoe tonga dia hoe rojo raha jafao odo anaonatr'zay andrina raha mamonjy dia tateo arindrina nanaoatr'zay dia tateo arina indray anarana tonga dia tsy faheny mihitsy nay zaskrabenbe fa miaraka amin'ny personnalité an'la olona iny anarana iny fa tadio tsara ohatra ny anaranao atrany amboaka ihany tamin'izany nefa nafinaritra iny tamin'izany a rija wel jaune fa ny anaitsina tazay tanatin'la génération boys bands girls band dia tanatin'ireny any tena ohatrazay mihitsy hoe nanana anarana vahiny presque nana anarana vahiny daholo le fa bontsaina ny ao arinao ohatrany hoana ny génération tsika am'izao zao le anarana feno ndray a nosonaratoa anagramma kely jean efa joelinary no afatra kely avy aminareo amin'raha vavy a hoan'ireo mpakafisy mpanaraka anareo hatramin'izay ka hatramin'izao a ohatranay zao mbola manaraka anareo hatrany a ary tena mbola mankafia dia mba teny kely ho an'izy ireo misaotra reto a misaotra be dabe misaotra noho ny fiarahantsika taloha dia misaotra mbola eo foana hatramin'izao dia efa eninay foana le hitahitanareo na ny amin'ny tambazotra sosialy a na miresaka ohatra an'izao a dia efa mandinika izahay a dia ho hitantsika eo zay azo atao mankasitraka anazy amin'raha vavy ihany koa ny araka tatao anatao fandarana tamin'nyity andro anyo ity mbola misy hira irainy a rehefa avy eo a mankasitraka ny rojo tena raha zavao ihany koa ny arana nolotra fandarana tamin'ny tenako indrindraindrindra ianareo amin'raha vavy fanja sy mamea sy trana dia miraha fisoa be dehibe mpijery ihany koa amin'ny herinandro tsika mionentinaiko moa inona andao asiana ira anakiray nisan'izay nanamarika be an'izany tarika imagine zany izy ity mboalany amin'ny youtube any ny klipo ny miaraka amin'ny gilet de sauvetage somary orange zay no mitaingina eeaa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 a
ambato fotsy foana rehefa anao dia hijery rano dia andao eny ambato fotsy rehefa eo anosy misy atao raharaha antsika fantatrantsarana mandiny titran'izay a omeko anao zay no ametrahantsika ny velomo mandram-piona ihany keo Thank you.
ty fonaky ny fahorina satri omeko anao ny fanafody. Thank you.
Zao Zao.